anao ny olona. Anisan'ny anankiray nahatonga an'i Jesoa nitafy nofo izany. Ary ny anankiray namaranako azy dia izao, anisan'ny nahatonga an'i Jesoa hitafy nofo dia izao. Hoy Izy, Mankanesa aty amiko ianareo, fa Izaho no hanome anareo fitsaharana. Dia hoy isika hoe, Eh, ianareo mpanota, ho eto amin'i Jesoa ny enta-mavesatrareo, io fahotanareo io. Tsy hito. Ho anao kristiana no tenenany an'io. Mba hianatra aminy ianao, ianao mpankahala olona io, ianao tsy mahay mamela heloka io. Inona ny antony? Mianara amiko, hozy ny Tompo. Ny fo, fon'olombelona io an. Mianara amiko fa maninona? Malemy fanahy sy tsy miavona am-po aho, dia hahita fitsaharana ho amin'ny fanahinareo ianareo. Hay ve raha ohatra hoe mamela heloka tsy le olona akory no mahita tombony e! Ka lasa mieritreritra hoe za zao hamela ny heloko io dia midingin-drambo ery io. Fa angaha ho an'azy no namelanao heloka tsy ho anao? Fa lasa mahita fitsaharana ny fanahinao. Ho ahy iretsy a! Ho anao ange nanaovan'Andriamanitra an'izany e! Fa saingy izao e! Ny olona. Tsy mahay mamela heloka satria tsy voavela heloka. Tsy misy fahamarinana manohitra an'izany, tsy misy lalàna manohitra an'izany. Fa rehefa tsy mahatsiaro fa navelan'Andriamanitra heloka ny olona, tsy mahay mamela heloka ihany koa izy. Izay no nahatonga ny hoe mamelà ny helokay. Tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Izany hoe vice versa. Rehefa tsapanao ny hasarobidin' izany hoe tena navelan'Andriamanitra heloka aho, dia avelanao koa ny olona izay meloka aminao. Kanefa ny tombony, ianao no mahita fitsaharana. Fa famelan-keloka dia tena tiany farany dia farany fa satry foana moa hifampizara aminareo. Fa sao dia mba mahasoa antsika mianakavy ihany ilay izy. Za zany dia tena tiako anareo, za mivantana be ny teniko na eo anatrehan'ny pasitera na eo anatrehan'ny mopera satria resy lahatra noho ny amin'ny tenin'Andriamanitra aho fa tsy fiangonana no mandresy lahatra ahy. Rehefa mamaky tenin'Andriamanitra aho dia resy lahatra fa tena tsy tiako atao tsianjery tompoko ny fiaiken-keloka ao amin'ny soratra masina. Averiko ihany, tsy tiako atao tsianjery ny fiaiken-keloka satria ohatran'ny mieritreritra ny tany ny tenany, ohatran'ny hoe tena mivavaka ilay olona. Kanefa tsy afaka akory ilay fahotana ao anatiny satria atao tsianjery. Fa misy fiankenkeloka ao amin'ny soratra masina, tsy natao tsianjery. Fa raha amin'ny teny frantsay izy dia tena hoe fiankenkeloka marina, sincère.